Manasa antsika ary izay tompon'andraikitra eo amin'ny tavan'ny fiainana sy ireo tompon'andraikitra akaiky anton'izao fihaonana izao, ireo vao nahazo mari-boninahitra mba hiroso hanatona an'ity mofomamy hifampizarantsika ity. Miala tsiny kely aho fa ny tenin-kafatro no maha-be kely. Marina fa andro lehibe efa nieritreritra ny ho aty mihitsy ny minisitra. Tsy ho tantaraiko ny antony tsy mahatonga azy eo fa ay e. Tantaraina ve? Ah, misy antony lehibe ara-pianakaviana izany mba tsy mahafaka azy. Fa ny tiako horesahana ary noresahan'ny minisitra rahateo dia izao. 20 taona izao ny Club des journalistes doyen. Izay 20 taona izay nampiasaintsika. Voalohany aloha anomezantsika lanja ny taona marobe nandalovana tao amin'ny asan'ny gazety nataontsika tsirairay avy ireo. Fa na tiana na tsy tiana manana adidy ny CJD. Ny minisitra izany dia mba manantena fa ny 20 taona manaraka misy asa lehibe miandry ny CJD. Tokony hamafisina, hatevenina ny action fédérative rehetra. Ny antony mizarazara be noho ny antony tsy fantatra satria tsy tokony ho izany mihitsy ny mpanao gazety. Lasa hevitra tsy mitovy mampisara-bazana. Ireo nareo zokiolona, ireo nareo ela netezana tamin'ity sehatra ity. Tadidiko tsara tamin'ny fotoan'andro fa tsy mbola nisy hoe mpanao gazety tsy mitovy hevitra ka niady. Manakaiky an'izany isika izao. Dia manantena ny Ministera ary tena miandrandra ny fijoronareo zokiolona hanambatra ny ondry indray ao anaty vala iray. Izany tsy miteny hoe hitovy hevitra fa hifanajana eo amin'ity asa masina izay iantsorohantsika ity. Dia mirary 20 taona sambatra indray ho an'ny CJD ary hirosontsika amin'ny fanapahana an'ity gateau ity. Misaotra tompoko. Ianao ry takariva ô ry takariva fa Ny asa fanaovan-gazety dia matetika mangidy eo anatrehan'ny tsirairay avy, nefa ahitana mamy ihany koa satria ny soatoavina malagasy dia voatahiry ny gazety rehetra manerana ny Nosy. Ny CJD anisan'izany nametraka maro ho an'ny taranaka izany eto Madagasikara amin'ny alalan'ny asa fanaovan-gazety. Misaotra tompoko. Zay e. Ireo ary nareo mbola ao anatin'izay amin'ny faha-20 taona manaraka. Mbola hoe tsy manaiky an'le. Izao ny zavatra mahavariana ireo sahady ireo mpanao gazety. Amin'ireo mpanao gazety zokiolona ireo, misy membre tamin'ny ordre voalohany notarihin'ny Filoha Rajaona. Isan'izany moa za avy tamin'izany ny Eddy, ny Jacob, iza koa ny tompoko? Tsy référé Rabe manko zay. Aiza ny toerana MNF? Zay tamin'ireo membre teo Alix. Jean-Jacques Rakombazafy. Jean-Jacques Rakombazafy. Fa zao koa, zao zany hevitra samy hafa daholo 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 no tao. Tompolahy Ralaianjorina, Tompolahy Rakotodrasoana dia olona nigadra foana satria nanohitra foana tamin'ny colonisation, nanohitra tamin'ny PSD, nanohitra etc etc etc. Nanana ny heviny izy. Ary betsaka betsaka koa mbola nanana hevitra samy hafa, gazety Itasy re, gazety Ie, zay ny Monko Vaovao, tsy ho voatanisa eto, dia ny radio sy ny télévision publique aussi fa azo atao ny fanjakana. Ao zany ny atao hitambatra atao daholo zay rehetra rehetra ary tafajoro naharitra io. Ny faharoa notarihin'ny mompera Rémi Ralibera dia mbola tahatahaka zay ihany koa fa taty aoriana ohatran'ny nisy fiovana moa zany nampalahelo ary teo tsotra rehetra rehetra teo. Nefa zao raha izay 5 mianadahy no voasafidy, 22 natolotra fa dimy no raisina. Amin'ireo vao dimy tavela ireo dia izao angamba no mba zavatra ireharehako za manokana fa ireharehan'ny profession koa satria raha le Rahajarizafy Rémi zokiko herintaona fa mpianatra, Jeanne Rasoanasy mpianatra, Zay Rabeson, ny nisy koa tarika, Samuel Ramarokoto, Samuel Ramarokoto. Zany hoe tamin'le dimy ireo a, hevitra mpianatra, Roger Ramanantsalama, eo koa izy, nihevitra tamin'ireo mpianatra ireo. Zany hoe manana traikefa daholo ireo ary niditra tamina formation tamin'ireo centre de formation des spécialistes de la formation. Isan'le ho ataon'ny CJD ve hizara traikefa hanohy miasa amin'izany atao hoe formation na ity fanamafisana ny zavatra izay tokony ho azy rehetra eo amin'ny asa? Dia misaotra anao aloha nanolotra ny hevitra teo ary CJD araka ny tenin'ny filohanay tsy mijanona dia hoe mizara traikefa izay no atao porofo izany ireo anakidimy izay nomena mari-boninahitra androany ireto ka enga anie afaka hitohy izany dia maniry ny hihaonantsika indray amin'ny taona maromaro manaraka hoe mezan'ny président sady ato hoe 20e anniversaire manaraka no raha eny zay ry avy tsika rehetra tonga nanatrika sy nanapany zao fotoana zao. Dia misaotra ny Jean isika satria zay moa no ahafantarana azy eo izay no anajery Jocelyn Rafikarina.